The 90s. This is a test. Product of the Welcome to 90s. Hip Hop Culture, where DJing, MCing, graffiti art are expressed every day within the inner cities of America and the world. You are not doing hip hop, you are hip hop. Yeah, anarahanao reo vazo skolina spaky skolina isakasapotsy. Yao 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 de faly miarahaba anao indray amin'ity andro sabotsy fahafolon'ny volana février 2018 ity eto amin'ny fandaharana Doc Point TV. Manolotra anazy eto aho i Tosman vao amin'ny Doctorap. Ye de misy an'isy lakony koa rehefa kelikely eo a manolotra ny vazo sasantsasany. Yao fa tsy ho be resaka ela aloha tsika fa natolotro voalohany an'ilay angamba dia fisaorana be da be tamin'ireny fisokafan'ny fandaharana ireny fa hita hoe manohana foana lesany. Yao fa hanaraka ny hira voalohany ary aloha tsika dia fa tiako fotsiny ampahatsiahivina hoe rap gasy 100% tsika amin'ity asabotsy ity a dia nanombohantsika anazy ny Atsimondrano amin'ilay lohateny hoe aleo amin'ilay taloha. Yao. Official. Aleo amin'ilay taloha. Ampietsika ny loha. Endraso kely aloha. Abotsay ilay pataloha. Yo, de mora miodina anaty rap gasy zay milangy. Bougie psychopathe, style gang bang. Rima King Kong, pro MPK centre. Mandroso fatsy mihevitra amle mental Viet Cong. Maheno an'ity rap andao mibondy. Tamana tsara, ohatry mibandy rehefa misquat sy miblonde. De tena rap gasy, asiana anaty slip de mora tay. Ohatry mibatiny tamin'ny taona 96. Tsy atoro fa maheno de fa kopy an'le izy. Ela tsy atoro fa makopikopikopy an'izay biby. Tonjo matadidy, taona mandresy pity. Tsisy miala hatramin'izao zay mbola mangipity. Là, ny aty mireprésente ny RAP. Fa tsarainy karatra ny any zay mitady mampime. De tsy afaky ny hamotra fa mivotra tsara, mirotsa tsara, madona tsara fa mitony tantara. F'efa hita, soritra eny ambaran'ny toe-tsaina hoe mafetsa zaza lona rena tsapany are-tsaina. Anaty rap gasy amin'ny lalao, lalao. Rap gasy ny tokotany la de zako mbola ao. De ho hitan'ny la eny ihany, de ho hitan'ny la star reo sandry kely. Lazainy la tsoram-polo tamin'izany. Yo, hip hop. Omaly, tsy lavitra, raikitra, drafitra, Amboma sy Andorama, Amboniva faritra. Fiainana mandamina ary za mamboly ho sarotra. Ny aty mbola tsy miova na dia miezaka ny hamaritra. Ty ho an'ny popy, ty ho an'ny sekopy. Miondana maraina, atoandro, hariva non stop. Ty ho an'le bandy, ty ho an'le zandry. Tsy mahatsiaro noana mihaino ny rap mandra-pandry. Tsika tsy mitsiky raha tsy mitsiky andramandriaka. Hip hop ravi-saina na hip hop hatrampika. Tsika ho an'ny sipa mbola kôfa mampifika. Tanàna milamina mbola lavitry ny Amerika. Ialahy le botikely le mpitagy eny amin'ny rindrina. Bedy lava le mpikafy ny arendrina. Sola be nandrandraiko mirandrana. Ty sanandrakandrana vire kely eny am-pandrana. Miala kraty vato te hivandratra ny vato. Itosy sy setra mbo manarina tanjombato. Mamasina taninarenina te hisotra Analakely. Tsy maty verivery fa nelehibe le zandry kely. Aleo amin'ilay taloha. Abetsika ny loha. Endraso kely aloha. Abotsay ilay pataloha. Aleo amin'ilay taloha. Abetsika ny loha. Endraso kely aloha. Abotsay ilay pataloha. MPK Sound. Official. Yo. Avy nihaino an'iny Atsimondrano iny tsika am'le hoe am'le taloha yao ein, am'le taloha be mihitsiny a, am'le revy gang gang izy izy raha psychopathe zay a ein. Tena zay moa zany tena voizintsika eto amin'ity fandaharana ity, antom-pisian'ity fandaharana ity a, hihaino amin'ireo vazo old school, back to school, na amin'ny vazo amin'izao a, na amin'ny vazo taloha konkoa henointsika eto daholo, na amin'ny vahiny na ny amin'ny malagasy. Fa ny ty androany ty moa zany de rap gasy 100% tsika no fangatahany lesany ao. Fa andeha aloha tsika handray vahiny kely. I Isla vahintsika androany, tsy iza moa izy zany fa ato amin'ny doctorat ihany a, fa hanolotra ny vazo manaraka eo izy a, de hiresaresaka kely momba ny le risiny ohatrohatr'izay yao. Yao yao yao, ie, miarahaba ny tena mpikifa rap gasy ny mpihaino, de faly miarahaba an-dRatosman koa. Yao yao yao, Ie. I fisaorana be dia be moa zany ho an'i Laratosman amin'ity fandaharana ity a. Mba hanasanjatana ny tena rap e. Zay ny tena marina. Antsoantso, kolontsaina antsoantso. Ah, de tsy iza moa ty miteny ity fa Isla. Isla Micro. Mpikambana ato amin'ny doctorat lery. Yao. De za angamba tsy ho lava resaka fa to de hanolotra ny vazo manaraka. To de rap gasy be, 100%. Ah, le izy a MAN. Bandy tena milay lery, mahay. MAN ny lohatenin'ilay izy a, izao sy ny ho avy. Dia menoa finaritra lesy. Hey, indro tazako, tsy maintsy jinja sy tsinona amin'izay tratrako, ary reo lasako. Nanefesako ny tsy mba tiako tazako, za sy ray ho avy mamiratra avy dia ndrasako. Zavaranonando, raha ho endra iandron'ny kipiny, marina hiafiana ataoko hoe bango. Za miatrika azy, hibanjina ny dako, handingana ny ady. Bory elatra dia soava dia ho namana sy ny tiana ao fianakaviana. Mahatsiaro hoe faky samy manana fitiavana be ho raisiko tsara tena mpifaliana. Ho avy an-tsampy atsoroka ny fihavanana sy ny firaisankina. Tsy mba ataoko ampitapy reo eso bobaka sy ny fanaratsiana. Za tsy ny ho avy hibanjina hitandrina isakambina ny Tompo. Ho raisiko voady hijoro tsy voarainokatra ny foko. Za tsy ny ho avy hibanjina hitandrina isakambina ny Tompo. Ho raisiko voady hijoro tsy voanokatra ny foko. Perehana tsy efa hita. Torohevitra tokony ahatafita. Raha nozohina be ny nataoko an-doha fa tsy nataoko am-po amin'izay rehetra fa zara fa vita. Andro iray hanavotana anay izay mpanota be fo. Andraso hitsahatra ka lasan'ny renirano omena ny tany karakainay silo. Miara-monina antoka n'ezaka poizina tsy hanao sera no fambonina bizina. Za sy ny ho avy ianao sy ny zaza. Mila mametraka tanjona fa amin'izao mila miady, miady. Za kely eo ny kibay sy ny fitaovana de andao hiady. Za sy ny ho avy hibanjina, hitandrina, hisakambina ny Tompo. Ho raisiko voady, hijoro, hivoha sy hanokatra ny foko. Za sy ny ho avy hibanjina, hitandrina, hisakambina ny Tompo. Ho raisiko voady, hijoro, hivoha ary hanokatra ny foko. Za sy lay ho avy no banjiniko e. Oh, za sy lay ho avy no banjiniko e. Yes, la militaire. Za sy lay ho avy no banjiniko e. Oh, za sy lay ho avy no banjiniko e. Yes, la militaire. Za tsy ny ho avy hibanjina hitandrina hisakambina ny Tompo. Ho raisiko voady hijoro tsy voarainokatra ny foko. Eny ary e, ataoko fa nahafapo an'lahy iny vazo iny a, vazon'ny raha MAN natao tao amin'ny Omba Records izy ity iny tamin'ny taona 2015 teo. Le ry moa zany tena marina. Manao roots lery fa rap zany no sady manao rap ihany lery a. Dia tao anatin'iny hoe za sy ny ho avy iny a no vazo nataony lery. Boom bap ny tru a, mazava ho azy konko fa ny Ombala Records moa zany efa fantatsika fa manao boom bap konko. Ie, hoy za hoe rap gasy 100% izy ity a amin'ity andro sabotsy ity fa andeha tsika hihaino ny hira manaraka ary a, dia ny hiran'i Saoboan zany zokibe zany ein, zokibe Saoboan ao anatin'ilay hoe Pondem, efa vazo efa elaela ihany izy ity a fa tonga dia arahantsika avy hatrany ary. Yo! Fire burn, fire burn. Fire burn, fire burn. Fire, fire burn, fire burn, fire burn them, fire burn them. Izola iya pipa maraki jango raki paka pipa raki paka tim. Chila bota de chi ivaru gold, bola mena gold tank man. Izola iya pipa ka pipa raki boka gas kara jabe jab man. Oya, chila bota de chi ivaru gold, bola mena gold tank man, gold tank man. Mpanari panande, Johnny was in a rosa emma Mpanari panande man, Johnny was emma Paraza sika tondo karandeo, Miasa yuna chika mina be anjarandeo, Waza toma toke nyanchara panga indeo, Yedada ima efe charambila tindeo, Wa mama liamze fotenga makaleo, Ijaja baba chika nanga mwata anareo, China toni uwa muwa, na wante fuzindeo, Raza peche karu chabe chira diamra karandeo, Kumbola nyenye misanzara michangana, Sanga hari tavyo na uleru wa manjana, Angati funa wa ujaja mana buka fiu, Fiu angati funa zandi laimbo ikiu, Izumi sacha mikwana alevu sipa piu, La la now, la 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 funa chiriu, Atov matanjaka chara sengi nari, Aza bitan fuzi nulu ik anari, Apanza kawa msaini fanga inari, Fanga ini cha ampanjari sufali, Kuwa vi Babylon kwa waze cha fire. Fire bang. Panarif panandef, Chante kuzina rosa emakwa. Panarif panandef man, Chante kunaza emakwa. Panarif panandef, Chante kunaza emakwa. Panarif panandef life, Chante kunaza emakwa. Koa vi Babylon kwa wazi moto, moto ni fangai ango panga Jericho. Ochofo chisramanjata vela yo, Zanko chika chapi chapi wande fuzi zankantu. Paka amfasantika yumbo vangantu. Fatola mbalunda zanchika tu amidindu. Fakili kili yo, ozamzam burindu. Rozaza mekiru ala fundo kataindu. Panarif panande, Chante fuzi na rosa emakwa. Panarif panande fly, Chante funaza emakwa. Panarif panande, Chante funaza emakwa. Panarif panande fly, Chante funaza emakwa. Arovu avnazala, Ampangandev makwala. Azamane pala palang, Mediva maf maf of mare mare ya. Ni wav ni tarana kavya fa, Makuala ya duvarata. So pop tisrama charta vela yo, Zankoti ka chapi chapi wande pussy zankando. Anakwalela michaka, Angate jali maf michaka. Apomo tunazane na kai, Zamaking making making div div kulwa ya. Yo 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 yo. Ien, isy lanja ny eto amin'ny plateau amin'izao a. Nino angamba fa tena nihaino tsara nareo tamin'iny vazo iny ary tena nanakafy tsara mihitsy. I Saoboana moa tsy iza fa zoky be teo amin'ny rap gasy, efa azo lazaina hoe old school ihany izy e. Tsy ho lava resaka indray moa za zany fa to dia hanolotra ny vazo manaraka izay efa azo lazaina koa hoe tena old school. Tsika moa eto tsy dia manolotra vazo inona moa zany? Ein aleo tsy miteny e, fa tonga de le vazo le old school na back to school ireny ein, de tonga de atolotro ny vazo tonga de norme be, TSB takodasingabe ein, tonga de lova zay, de menoa finaritra. Tsy nahiasa ny zanak'olombelona TVLA Mandova velona Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mpandova velona. Mpandova velona Papa mbola tsy any am-pasana devolan-drazana Tsisy fetra tiany ho azo ny retraretra Wayamamba lavitry ny fanahiana Dia lany ny andro fa fantany iny Nomena fotsiny mihevitra fa fiainana madio Namindra lolova nefa eto mifindra Lozanosana ao anaty nena be arahan-dromoromo Ka hendry mody voky miala fa mahalala Dia tsy mijery ny andro mbola ho avy Tsy hita tsony ze hanaovana azy Dia mpampamenatra vonkany ny azy Raha miohatra amin'ny zanaka anabavy Grave be vao mila tohana Ka tsy mahatsiaro raha tsy tohana Tsy mahay mandeha raha tsy vatafy tohana Tanora ratsy fiarsy Enga anie tsy ho ratsy laoka rehefa fotsy volo Ankoatra ny taona 99. Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mandova velona Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mpandova velona Mpandova velona Elah Mpandova velona Elah Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mandova velona. Fa moa ve levona le lovana avelatsika mianakavy Voavidin'ny mpijoro voninahitra ny tany ireo vehivavy manezaka tsy hiova kanefa lavo Lavo ny vola ka mivadika zavatra hafa le lova narovana nefa voavoakan'ireo teratany vahiny ireo vazaha Voatery za hanokatra vava ho petaka laza malazo tsika gasy tokony handova fahendrena Tsy haiko na modiana tsy hita na tsika mitaky ny harena Karaha mbola manjaka eto an-tany le fitiavan-tena Iza amintsika ireo Iza no nanantena le valibabena Lasa vary bobo le tany rehefa le saosy no mitaky Tsy tana fa mivadika chiffre rehefa mafy ny attaque Ka any aoriana any raha tsisy tsony ala maitso Tsisy na bozaka iray aleo an'ireo zandry gasy ny testamenta ny aintso aintso milay Ray ho an'ireo zafikely, roa ho an'ireo zafiafy Telo an'ny zafipala aty andova 67 squad. Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mandova velona Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mpandova velona Mpandova velona Elah Mpandova velona Elah Voaozona hiasa ny zanak'olombelona TVLA Mandova velona. Hoe besokany, bokany, de hoe dekany Hoe malazalaza be hoe tena lepany Lotsikety be mameno tenda sy miparotsiny Vovo be de fa mafiry za mipato fotsiny Reny le nandova be de veo mivatsy zatsy Mitango latsy sec quatre amy saotsin'Andriamanitra De lany ritsa le revy be le mpanavizaninana Tsy maty fe de mba telony sa velona tsy ny sahirana Kepokepoka vay manta le paosina botsiny fandovana Miampy fahalalana tsisy saina bato mivoninahitra sy fahefana. Renarena loza anatina, tena tapaka fiainana mimazana, tsy lahatry ny fahatrana fa tsy nisy tody avy amin'ireo razana, tsy mba misy kodrakodra fa tonga dia gadra amin'ilay fahamezana fa amin'ilay zoky taloha noho ny hadalana sy ny fankelezana toa efa misy saina tapitra efa vita aloha ny fiainana ya fa raha misy tsy mety natao ka fotsany tsy misy tarainana. Voaozona hiasa ny zanak'olombelona, Nevelah, Mandova velona. Voaozona hiasa ny zanak'olombelona Nevelah Mpandova velona Mpandova velona Elah Mpandova velona Elah Voaozona hiasa ny zanak'olombelona Nevelah Mpandova velona. Fiainana tsy fiainako ny aleko tsy alena ka aleo hazava tsara na fa sanatria Tsy alahelo ihana velonana fa hoe za tsy manana Tsia, adidy ny teny de za tsy hialangalana Satria elah toa jamba fa nanao ampihimamba mihevitra angamba Fa ny harenao mandrakizay Tsia, tsia diso elah fa ze ratsy fihary de ho voky kitsaina hatrizay Mora letsy ny mandany, revy milay lesy tsy lany Fa tsy efa be ve ny vita, tsy efa be ve ny ho hita De mba ok zay, tsy aleo mba no avy amizay ndray ny saina De ny mbola eo zao reo tsiny be manga rova rareo ny lempo De iza no iankinana fa le lova be ny fikirana lany na tsify Ka raha ho avy io andro io aza manenina Dia be fanteny felana anao be mareno. Voaozona hiasa ny zanak'olombelona Nevelah Mandova velona Voaozona hiasa ny zanak'olombelona Nevelah Mpandova velona Mpandova velona Elah Mpandova velona Elah Voaozona hiasa ny zanak'olombelona Nevelah Mpandova velona. Ya, voahozona hiasa ny zanak'olombelona. Enganie tsy izany, radical posi, sarkasika be. Enganie mba tsy handova velona fa hiasa noho ny hatsebohany. Ya, ka hihinana noho ny hatsebohany. Ya. Tsy hatsebohany Radical posi, sarkasika be. Yo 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 ye Isla nanolotra an'iny vazo iny teo fa za tsy teo kely fa nisy naleha kely vetivetika fa efa miverina eo tsika zao a. Eny ary e. Takoda singa be amin'ilay hoe lova niaraka tamin'ny Karnazy izy tamin'iny a. Fa anisan'ny vazo nalaza konkoa izy iny a, hitantsika tamin'ireny live maro nataon'le rony ireny a, sy ny vue an'io vazo io aho nilazany lova hozy izy. Hafatra be mipetraka amin'iny a, eh. Fa zao aloha de hiresaresaka kely momba ny fandaharana eto tsika. Ato ho ato a, mbola angamba mbola eo am-panomanana ny fandaharana en vidéo zay a, ato amin'ny Doc Point TV. Fa tsy ho ela le izy a, de efa hanomboka fa mbola miandry fepetra kely a, de ohatrohatr'izay konkoa ny fandaharana manaraka, misy an'le hoe en VR, le en VR ty zany a de fandaharana freestyle izy ity, fandehanan'ireo freestyle contest ho alefa isak'alarobia izy io, de fepetra takiana am'le izy zany a hoe mandefa ny freestyle anao any an-trano ao ianao a, na ataonao amin'ny micro na ataonao amin'ny téléphone fa freestyle anao tsisy tru aloha le izy no alefa aty aminay, de avy eo a rehefa asabotsy a ataonay mitaingina tru de manolotra ny thème eo zay a, de nareo mandefa le izy aty avy eo. De ho henointsika. Io zany a afaka afahantsika retraretra mirevy rap gasy MC na hoe mety mahay freestyle enao na ohatr'izany ampiangaly a, mpiondana boom bap old school a, back to school iao de alefa ao le izy fa aleo aloha omena an'i Isla kely ny fitenenana hanolotra ny vazo farany bonus, bonus amin'ity sabotsy faha-10 ny volana février 2018 ity. Ie. Ie, dia raisiko izany ny fitenenana an, atolotra an'isany izany ny bonus. Inona moa izany bonus izany moa ity ra Tosman amin'ny teny gasy tombony sa inona moa? Tombony, tombony. An, tsy haiko loatra manao ny traduction izany fa to dia atolotra ity hira ity an, Luc Rem, Luc Rem, Entsoentso Malagasy. Yo. Yo yo. Yeah. Yeah. Uh-huh. Blaster. Yeah. Gang. Oh yeah. The Dream Maker. Yeah. Pop malagasy asipotsipy apasipasy Represente gasika Kolontsaina ty tsy miova fa mapoto ny be ara Efa kopy anao boyara Tsy mandry retraretra andro anomena respect Girigiri mitiry mano fok fok CPT Amin'ny rap gasy masiaka Makamaka pasy Fa tsy hanenjika ny any Amerika Style hafa mihitsy amle tsy misy makobo Aze kopy amle rap gasy mihamiroborobo Fa ny real mipetraka na mody mangingina Zavatra rehetra zay ataoko tsy maintsy asiana faniriana Hip hop malagasy atoetra ho amin'ny mpankafy Respect ho ampanao rap Hip hop malagasy Hip hop malagasy Hip hop malagasy Atsipitsipy apasipasy Hip hop malagasy Hip hop malagasy Hip hop malagasy Atsipitsipy apasipasy Kobelara mihaino rap gasy hatrany hatrany Perte fahatanorany lara tsy mandalo amin'izany Tsy hoe ny old any ratsy fa ny fisainana ovaina Kôsy kely atsipy zany mba hoentin'la miaina Revy ny aty miainga fa tsy ditra mpiasa mitsara ivelany Mamoaka ny ze ananana fa tsy mitongotongo Toerana toraka foana ny kôzy ho an'le revy tsy akitsany Mandeha foana lesy ny rap-na gasy be n'amerikana Filinina hip hop am'le pataloha kilobaka Clef foana ary manina am'le tsy mba mety lobaka Boom bap tandem miainga anatin'ny antsoantso Real life zay mitemaka mitemaka maitsomaitso Miarana ny mpimesa mba entin'la hitsikina Miezaka mamoaka ny tany aloha sy zay rehetra ao aoriana Du green sur le mic yo si tu veux savoir c'est home ça ce qu'on appelle culture de PA Hip hop malagasy, hip hop malagasy, hip hop malagasy atsipitsipy apasipasy Hip hop malagasy, hip hop malagasy, hip hop malagasy atsipitsipy apasipasy Copenhague, Ukraine, represent. Yeah. Eny e, tao iny vazon'ny Raluc Rim iny a. Hip hop malagasy ozy izy lery amle hardcore be a, amle gangsta be mintsiny a, mirevy old school le dala, MC an'ny old school koa izy a, MC mirap gasy real hip hop, ao tsara iny, eny e, amaraparana ny fandaharantsika izao aho fa tsy sasatra mamerina foana aho hoe. Aza adino ny mi-s'abonner amin'ny page-tsika Doc point TV ao amin'ny Facebook, Doc de Rap Officiel izy any amin'ny YouTube na any amin'ny Gmail. Dia aza adino mi-s'abonner, mandefa ny hevitra ao amin'ny commentaire raha ohatra hoe misy vazonao tianao alefa amin'ity fandaharana ity dia contacter-na ao amin'ny MP an'ny doc point tv ianao dia voaray anay foana message-nao fa aza matahotra. Dia maraparana an'ity fandaharana ity tsika fa alohan'izay aloha dia handray an'ity vahiny ity tsika tsy izany fa izy lahy ihany a. Hiresaresaka kely hoe ahoana ny mombamomba ny projet sy ny vazo mety hivoaka ny anazy amin'ity taona ity ohatrohatr'izay. Sa ahoana izy lahy? Ie, ie, marina izany an. Ein. Tsy dia be resaka firy moa izany an, fa tonga dia i descript an'ilay tena Doctorap e. I Doctorap io izany dia groupe na bandy anankiefatra izy amin'izao. Taloha izy an, anankitelo. Anankitelo an, dia ilay bandy anankiray noho ny adidy aman'andraikitra sy ny asa aman-draharaha dia tsy afaka ilay dia lasa anankiroa. Dia avy eo niampy anankiefatra, dia lasa efatra izany izay izao e. Ein, Tosman, Isla, Rastoville, ADL. Ein, momba ny projet manaraka indray moa izany dia ho avy mihitsy ny tena son vaovao e, ary ataontsika mandona be io. Ein, tsy adinonareo rehefa mivoaka ilay izy tsy maintsy atolotra eto any. Fa tsy dia hikôzy bobaka moa izany raha Isla fa tonga dia omeko an-dRatosman dia ireny mamarana ny fitenenana. Ah, eny e. Marina daholo izay tenenin'i Lery izay a, ny ketrika misy foana. Fa amin'ity taona ity a, hiezaka hanatratra ny herinay izahay. Fa efa misy izao ny ketrika compile na Freestyle Files zéro un izay izy. Efa hita any amin'ny youtube any ny video sasany. Fa mbola ho alefa eto ihany izy fa efa eo andalam-panaovana azy izay izao a. Dia mamehy fotoana anao ary a. Amin'ny heriny androany a, toy ny mazatra. Dia marihana moa izany fa rap mifangaro indray izy amin'ny herinandro iny a, dia ohatrohatr'izay hatrany, rap mifangaro, rap FR, malagasy, americain. Eny ary e, izay aloha ny fandaharana androany fa peace be ho anareo a, misaotra betsaka anareo a, nareo ihany a, Really Pop. Welcome to hip hop culture, where DJing, MCing, graffiti art are expressed every day within the inner cities of America and the world. You are not doing hip hop, you are hip hop. Top Point TV, yeah, anarahanao ireo vazo sy tolona sy vaky sy vola isan-kajafotsy.